Tokantrano mikorotana. Mpivady maditra. Zanaka sarotra tezaina. Arao ny fandaharana tokantrano sy ny fiarahamonina andraisanao torohevitra, vahaolana. Iarahana amin'ny ekipan'ny Club Jejo, Pasteur Dina. Eny ary dia miarahaba antsika rehetra indray nahatratra ity andro alarobia ity izay andro tsy fianarana androany ho an'ny ankizy izay efa mianatra moa rahateo satria fotoam-pianarana izao fotoana izao. Dia miarahaba antsika rehetra rehetra ary faly izay tafaraka aminao indray ao anatin'ity fandaharana tokantrano sy fiarahamonina ity. Misaotra anao misafidy hatrany miaraka aminay ary mino izay fa hahaliana anao manokana ny zavatra ho fampiresahantsika androany satria tena mahakasika ny fiainantsika andavanandro. Miova sujet kely tsika amin'ity herinandro ity dia tsy inona izany fa ny amin'ny resaka hoe mpinamana. Androany izany hojerentsika hoe inona ny atao raha sendra voafitaky ny namanao ianao. Eto izany tsy resaka mpifankapitia, tsy resaka hoe voafitaka ara-pitiavana ilay tiana tenenina fa mety hoe voafitaka ara-bola, nisandohan'ny olona, mety navadiky ny olona, nametrahanao fitokisana ilay namanao dia inona no tokony hatao. Zavatra tena misy mantsy izany zavatra izany ary anisan'ny tena maharary. Be dia be ny olona tena marary, tena nahita an'izany aho izao tamin'ny omaly tena nitantara hoe tena narary ary saika tapaka lalan-drà mihitsy noho ny amin'izany atao hoe fivadiham-pitokisana nataona namana anankiray izany. Araka ny nambarako ombieny ombieny dia anisan'ny harena lehibe ho antsika na iza na iza eto ambonin'ny tany ny atao hoe namana. Tena ilaina ny namana, harena izany namana izany. Ary ny namana dia tena fanomezana anankiray izay tsy vidiam-bola fa maimaim-poana ary tsy maintsy ilaina. Tsy mba tahaka ny sakafo izany ny namana ka hoe vidiam-bola vao mihinana. Fa ianao izany na dia tsy manam-bola ary dia afaka manana namana. Ary misy ny tena namana fa misy koa ny namanamana ary misy koa anefa ny tena hoe tsy namana nefa mody namana. Androany ary izany izao tsika dia hiresaka hoe raha ohatra ka ny fitahan'ny namanao resa-bola ianao, inona no tokony hatao? Ny namana mantsy dia natao hifanampy ary izany no maha mpinamana ny mpinamana. Tena natao hifanampy. Raha mbola any am-pianarana izany ny mpinamana dia mety hoe afaka mifanampy hoe mba omeo goûter kely akia za, ampindramo kahie akia za, atoroy an'ity devoir ity aho e. Izany izany zavatra mety misy any am-pianarana. Fa eto izany dia ny hoe nampisamborinao vola ilay namanao. Dia nomenao vola be mihitsy na vola kely, tsy maninona. Dia natoky ianao fa ho averiny iny vola iny. Andeha atao hoe nanome toky anao izy tamin'ny voalohany, ampisambory an'izao vola izao aho fa averiko afaka izao volana na afaka izao andro. Na tsy maninona mihitsy afaka izao taona. Zavatra nisy nandeha tsara ny fifandraisanareo roa nandritra an'ilay fotoana izay hoe nindramany an'ilay vola, tsy mbola tonga akory anefa ny vanim-potoana izay hamerenana an'ilay vola. Mety nandeha tsara ny finamanana. Dia tsy nieritreritra n'inon'inona ianao. Io fa akaiky ny fotoana hamerenana an'ilay vola, mety mboka mety tsy hita izy. Ary tsy vitan'ny mety tsy hita, mety mboka tsy mandeha intsony ny telefaoniny. Antsoina dia tsy azo. Jerenao tany amin'ny trano izay nisy azy, hay izy efa nifindra, tsy nipetraka tao amin'io trano io intsony. Dia inona re ny ataonao raha tratran'izany trangan-javatra tahaka izany ianao? Eo aloha ilay hoe hitory ve sa tsy hitory? Atao ahoana ihany koa izy? Zava-dehibe izany zavatra izany ary tena mila valiantsika am-pahendrena izany zavatra izany. Voalohany indrindra aloha dia ny zavatra mety misy dia izao hoe ny olona tsy azo atokisana. Matoa ny olona anankiray misambo-bola aminao efa tena ao anatin'ny fahasahiranana izy. Ary ilay fisamborany vola aminao mety tsy hahavaha olana azy. Fa izaho izany tena miteny foana hoe raha manana omena ianao dia omeo. Fa ilay mampindram-bola olona indrindra indrindra amin'izao vanim-potoana sarotra iainantsika izao dia tena manahirana. Eny mety heverinao fa olona haverina vola ary io olona io fa tsy fantatra tokoa hoe inona ny zavatra misy ankehitriny dia tsy mahaverina an'ilay vola. Kanefa koa tsika tsy hanamaivana ny asan'ny mpitandro filaminana izay afaka manasazy an'ireny olona ireny eny hatramin'ny fitsarana. Kanefa rehefa manontany tena koa tsika ny hoe koa na dia andeha hotoriana ho any ary moa ilay olona tsy nahaverina ny volanao akory anie izany e! Firifiry moa ny tratran'izany? Ilay finamanana no potika tanteraka satria tany aminy ary ilay volanao, tsy nitorianao izy, tsy nifampitenenana ianao. Vao mainka moa ka nitorianao izy, tsy vao may izy tsy mifampiteny aminao ary raha nitorianao izy ka tsy nahazo rariny tamin'ny fitoriana teny amin'ny tribonaly ianao na tany amin'ny polisy dia fantatrao tsara fa vao may ary tena miteraka gidragidra mifototra aminao indray. Misy tantaran'izany ange e! Ianao indray no lasa ratsy eo amin'ny fiarahamonina. Izao ary e! Ny zavatra misy koa anefa dia izao, mety tena hitanao isan'andro ilay olona nisambo-bola taminao ary tsy nanova ny fifandraisany aminao mihitsy izy fa isan'isaky ny mahita anao izy dia izao foana no teneniny hoe za ary izao mbola sahirana dia ndry ve akia dia tsy malahelo ahy na elah ve reto dia tsy malahelo ahy amin'izao zavatra mahazo ahy izao. Ilay vola anefa no tena ilainao. Ilay vola anefa tena nampiasainao. Ilay olona hitanao isan'andro dia mitovy tsisy valaka an'ilay teniko teo e! Mety izay ihany koa ny hitranga. Mety izay ihany koa ny hiseho. Fa ity no tena teneniko antsika hoe aza miditra amin'ity zavatra ity. Rehefa ilay olona izay no miteny aminao hoe ampisambory vola fa asiako zanany tahaka izao. Araka ny teniko ombeny ombeny matoa izy nisambo-bola sahirana izy izay. Ary izay moa no fiteniko amin'ny olona izay misambotra an'ilay vola hoe za nampanantena an'i Anna fa asiana zanany ilay vola toy izao raha misy anasiana an'iny zanany iny dia ny hanampio azy tsy hisambo-bola intsony ny atao. Fa ny zavatra misy tena mampalahelo ange ankehitriny e, misy olona mahavita misambo-bola 1 tapitrisa ohatra amin'ny olona iray. Mampanantena izy averiko ity zavatra ity amin'izao. Inona hoy ianao nefa ny le vidiny? Satria mety nahita zavatra promotion tany izy na hoe misy fihenam-bidy. Vidiny nefa tsy afaka hampidi-bola azy akory iny fa tena rendrarendra ao anatin'ny tokantrano. Dia nindram-bola tamin'ilay namana. Rehefa nindram-bola tamin'ilay namana dia tonga ilay fotoana izay hamerenana an'ilay vola. Inona ny zavatra mitranga hoy ianao? Amin'ny fotoana hamerenana an'ilay vola tsy nahita vola dia lasa indray misy mindram-bola any amin'ny hafa. Dia manome toky an'ilay hafa izay indramam-bola, ao fa mba asiako zanany. Dia namerenana an'ilay volan'ilay olona voalohany. Dia ilay olona faharoa indray izany eto izao no ananana manam-bola aminao an, ary tena hoe tsy vitan'izany fa tonga indray ny fotoana sy ny délai izay hamerenana ny volan'io olona io dia nindram-bola aman'olona indray. Ary dia lasa trosa trosa dia farany misy tratra farany eo. Ary izay tratra farany eo no tena mitondra ny tsy eran'ny aina no ilay inona? Mety no ilay rendrarendra fotsiny, tsy fihefehezan-tena ary indrindra indrindra tsy fahononan-tena tao anatin'ny tokantrano. Mety ianao izao no tratran'izany. Mety tena ianao mihitsy izao no iharan'izany, nindraman'olona vola ianao, araka ny resahako teo. Kanefa hitanao isan'andro isan'andro ilay olona ary mampanantena fa hanome vola anao. Ny tena mahamenatra aza indraindray sy ny tena mahakamo koa io fitenenana, averiny tsikelikely aminao tsipotipotika ilay vola, ary indraindray ary tsy tadidinao fa alefany amin'ny vola, omeny anao espèce, tsy fantatrao intsony 1 tapitrisa ilay nindraminy taminao. Ianao eto mieritreritra fa 200 izay no nomeny, izy efa miteniteny ary hoe efa 140 400 100 tapitrisa ary izay no nomeko, dia miteraka disadisa. Ny zavatra lehibe tena tokony hatao hoe dia izao ihany, ny vola tena mampiady. Ary lasa tsy marina amintsika Malagasy intsony ankehitriny ilay ohabolana hoe aleo very tsikarakaram-bola toy izay very tsikalakalam-pihavanana. Tena ilaintsika rahateo mantsy ny vola satria ankehitriny ange tsy misy intsony izany atao hoe valin-tanana izany e! Fa ny zavatra rehetra dia vidiana ho avokoa. Izany no lasa miteraka fiarahamonina mikorontana eo amintsika ankehitriny. Raha manoro hevitra ary aho, raha mbola azonao atao an, ampio ny namanao, ataovy izay hampisondrotra azy fa ilay manantena vola hiverina avy any aminy aza dia atao firy satria tena sady manimba anao no manimba ny fifandraisanareo. Izay indray aloha ny azony natolotra taminareo tamin'ity andro anio ity. Misaotra an'i Dolly tsika izay etsy amin'ny lafiny teknika. Manantena mbola hihaona aminao indray amin'ny manaraka. Mametraka ny veloma mandra-pihaona, mirary soa indrindra. Tokantrano mikorontana, vady maditra, zanaka sarotra tezaina, arao ny fandaharana tokantrano sy ny fiarahamonina, andraisanao torohevitra, vahaolana. Iarahana amin'ny ekipan'ny Club Jejo, Pasteur Dina.